Arahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Asaina am-panajana ianao hanaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Maha TV. Isan'ny vaovao entina amintsika amin'ity takariva ity ny fiomankomanan'ireo mpampianatra izay nitsara ny fanadinana bakalorea farany teo amin'ny firosoana amin'ilay antsoina hoe délibération. Entina amintsika ihany koa ny fahamatoram-piarahamiasa misy eo Madagasikara sy Inde, ny lafim-baovao sosialy indrindra ny sehatry ny fampianarana dia ho entina amintsika ihany koa amin'ity takariva ity. Miteraka aretina ny loto izay iainan'ny mponina ao amin'ny tanànan'i Soavimasoandro. Maro dia maro tokoa ny voka-dratsy aterak'izany loto izany ankoatry ny aretina. Miantso ny tompon'andraikitra mahefa araka izany ireto mponina ireto mba hijery akaiky ny olana iainan'izy ireo. Velon-taraina ireo olona izay mipetraka ety Soavimasoandro manoloana ny loto izay iainan'izy ireo amin'ny andavanandro ary manao antso ho an'ny mpitondra fanjakana mba hijery izany akaiky. Eto amin'ity loharano izay efa nasiana fanamboarana ity no akan'ny fianakaviana maro rano, rano izay tsy madio ary tsy ara-pahasalamana. Maro rahateo ireo ankizy no matetika tratry ny aretin-kibo. Fa misy mila to 56 taona nanana iray tay sy rano maloto. Tena sahirana ny olona. Aiza no misy ny fahasalamana? Aiza no misy ny mponina hijery anay? 56 taona tompoko no nanana an'izao rano maloto izao. Miangavy an'ireo mpitondra fahefana izahay fa tena vahoaka sahirana no eto. Tsy vitan'ny fanjakana ihany fa na ny gabone ary hoe milaza misy an'izany hoe WC public ataon'ny fanjakana. Tsy misy. Miangavy anareo manam-pahefana izay tompoko. Aiza nareo mijery an'izao fahoriana izao. Voalaza fa tsy misy afa-tsy paopy fatsakana iray amin'ity toerana ity ary tsy mba misy ny bassin toy ny any amin'ny fokontany sasany. Izay zany fokontany Soavimasoandro. Dia eo amin'le fokontany Mahatony an, le Mahatony nefa no tena mitantana an'le fokontanin'i Soavimasoandro satria aty no tena be olona hoe ambonimbony, ambassadeur sy ny karazany. Nefany an, Zay mieritreritra an'le izy aho na amin'ny bassin tsy misy eto aminay fa le izy ohatry ny any Savomasoandro any dôlidôly no mandeha ny resaka le le tombotsoa zany, Savomasoandro mamba ray manontolo makany iny fa eto aminay eto Mahatony zany tsisy tombotsoa mihitsy fa eto aminay an toerana ray fotsiny an anaka ray fotsiny ny atao hoe fatsaka inona ty izy teo an'ny public zany inona ty izy teo rano sotroina rano amin'ny paompy anaka ray fotsiny bassin tsy misy an. Fa paopy ray fotsiny ery andrefana ery fa ny partie aty ambany aty tsisy tsisy paopy zany ny elakelany hoe paopy e, paopy zany tsy misy fa ray zay ihany, io ray io ny andoavam-bola, io paopy ray io ihany. Tsy zarizary ihany koa ny toeram-pivoahana aty amin'ny faritra ity ka ny fanirian'ny mponina dia ny hisian'ny WC public.